Mpitsara toko fahefatra. Ary ny zanak'Israely nanao izay ratsy eo imason'Andriamanitra indray, rehefa maty Ehoda. Ary Andriamanitra nivarotra azy ho eo an-tanan'i Jabina mpanjakan'i Kanana, izay nanjaka tany Azora, ary Sisera, izay nonina tany Harosetan'ny Jentilisa, no komandin'ny miaramilany. Dia nitaraina tamin'Andriamanitra ny zanak'Israely, fa nanana kalesy vy 900 Jabina, ary nampahory fatratra ny zanak'Israely 20 taona izy. Ary Debora, mpaminany vavy, vadin'i Lapidota, no nitsara an'i Israely tamin'izany andro izany. Ary izy nipetraka teo ambanin'ny hazo rofian'i Debora, teo anelanelan'i Rama sy Betela, tany amin'ny tany havoan'i Efraima. Ary niakatra ho any aminy ny zanak'Israely hotsariny. Ary Debora naniraka ka niantso an'i Baraka, zanak'i Abinoama, tany Kadesi-Naftaly, ka nanao taminy hoe, Moa tsy efa nandidy va Andriamanitra? Andriamanitry ny Israely, nanao hoe, Mandehana, ka mankanesa any an-tendrombohitr'i Tabarà, ary mitondrà iray alin-dahy amin'ny taranak'i Naftalỳ sy Zebolona hiaraka aminao, dia hoentiko ho eo aminao eo amoron'ny ony Kisona, Sisera, komandin'ny miaramilan'i Jabina, mbamin'ny kalesiny sy ny vahoakany marobe. Dia hanolotra azy eo an-tananao aho. Ary hoy Baraka taminy, Raha handeha hiaraka amiko ianao, dia handeha aho. Fa raha tsy handeha hiaraka amiko kosa ianao, dia tsy handeha aho. Ary hoy kosa izy, Handeha hiaraka aminao ihany aho, kanefa tsy ho voninahitrao izao alehanao izao, satria ho eo an-tanam-behivavy no hivarotan'Andriamanitra an'i Sisera. Dia niainga Debora ka nandeha niaraka tamin'i Baraka hankany Kadesy. Ary nantsoin'i Baraka ho any Kadesy ny Zebolona sy ny Naftalỳ, dia nisy iray alin-dahy niakatra nanaraka azy, ary Debora niara-niakatra taminy. Ary Hebera, Kenita, efa nisaraka tamin'ny Kenita, izay avy amin'ny taranak'i Hobaba, zaodahin'i Mosesy. Ary nilasy ambara-patongany teo amin'ny hazo terebinta ao Zananima, izay eo anilan'i Kadesy. Ary nisy nilaza tamin'i Sisera fa Baraka, zanak'i Abinoama, niakatra any an-tendrombohitra Tabarà. Dia nangonin'i Sisera ny kalesiny rehetra, dia kalesy vy 900, sy ny vahoaka rehetra izay niaraka taminy avy tany Harosetan'ny Jentilisa hankany amin'ny ony Kisona. Ary hoy Debora tamin'i Baraka, Miakara, fa anio no andro hanoloran'Andriamanitra an'i Sisera eo an-tananao. Tsy mivoaka eo anoloanao va Andriamanitra? Dia nidina Baraka sy ny olona 1000 nanaraka azy, avy tany an-tendrombohitr'i Tabarà. Dia nampifanaritahin'Andriamanitra tamin'ny lelan-tsabatr'i Sisera teo anoloan'i Baraka sy ny kalesy rehetra ary ny miaramila rehetra. Dia nidina niala tamin'ny kalesy Sisera ka nandositra nandeha tongotra. Ary Baraka nanenjika nanaraka ny kalesy sy ny miaramila hatrany Haroseta, dia lavon'ny lelan-tsabatra avokoa ny miaramilan'i Sisera rehetra. Tsy nisy niangana na dia iray akory aza. Ary Sisera nandositra nandeha tongotra ho any amin'ny lain'i Jaela, vadin'i Hebera Kenita. Fa ny havana, Jabina, mpanjakan'i Hazora sy ny mpianakavin'i Hebera Kenita. Dia nivoaka Jaela hitsena an'i Sisera ka nanao taminy hoe, Miakara, tompokolahy, miakara aty amiko, aza matahotra. Ary rehefa niakatra ho ao aminy ao an-dainy izy, dia norakofany ny lamba firakotra. Ary hoy Sisera taminy, Masìna ianao, omeo rano kely hosotroiko, fa mangetaheta aho izany. Dia nanokatra ny siny hoditra nisy ronono izy, ka nomeny hosotroiny, ary dia norakofany indray izy. Dia hoy izy taminy, Mitsangàna eo am-baravaran'ilay, ka raha tahiny misy avy ka manontany anao hoe, Misy olona va ato? Dia ataovy hoe, Tsia. Dia naka tsimanday Jaela vadin'i Hebera sady nitondra tantanana teny amin'ny tanany ka nitsaitsaika hankeo aminy. Dia natsatony tamin'ny fihirifany ny tsimanday ka nihatra tamin'ny tany. Fa efa reniky ny torimaso Sisera satria sasatra, ka dia maty izy. Ary nony indro avy Baraka manenjika an'i Sisera, dia nivoaka hitsena azy Jaela, ka nanao taminy hoe, Avia atỳ, fa asehoko anao ny lehilahy izay tadiavinao. Ary rehefa tonga tao aminy izy, dia indro, ny fatin'i Sisera niampatra teo, ary ny tsimanday teo amin'ny fihirifany. Dia naetrin'Andriamanitra teo anoloan'ny zanak'Israely tamin'izany andro izany Jabina, mpanjakan'i Kanana. Ary ny tanan'ny zanak'Israely nihahery tamin'i Jabina, mpanjakan'i Kanana, mandra-pandringany azy.